Alleloia. Am'fifaliana lehibe indray raha lasina mba malala no antsika am'izao fotoana an'io zao de tonga indray ny fotoana zay raha antsika atao anatin'izao fandarantsika mba afaka fiambenana zay rahanao amin'ny fandarana andramaka izao ny aky radio ny aky média mpikambana atao anatin'ny vavaka fiambenana ary ny groupe zay maharesy zay miaraka aminay mivady mantontosan zao fandarana izao ko de tahin'Andriamanitra isika tsirairay avy miaraba manokana ny rabavy maro izao tsika zay tafiditra voalohany teto androany ko tahin'Andriamanitra manokana ny anao ranabavy Maolo Faly, ranabavy Verselina, alleloia, tonga soa, Tojo Mikael, Erika Raka, Berthe Sava, Rodine Marie, Razana Monica, Robin Full of Grace, Elisa Tsiala, Tahiny Tompo, Emile Ovly, Ajaska Patitsi, Ando Andry, Leitody Raonso, Nambintso, Sandrine Erika, Tahiny Jesosy, Fleur, isika tsirairay avy Eliana, tonga soa, Henriette Rasoa, Koda Leonie, Mampionina, Maheriny Rano Jesosy, Nikela Sandrela, androany vitako teto Nikela Sandrela zany tonga soa ianao ary na Iena, ohatrany fahitako eto ihany Laurence Rakoto Arsoa de fahita eto foana, Zina Théoda, Sandolany Irina, Tina Malala, Terry Albenza, Kotry Camarade Jesosy, soa meva, Tahiny Tompo isika tsirairay avy olikaran'olo soa, falibele zay mahitanareo Beky Rolande Felana Rakoto ary matoky simino fa ifampahirezoretsika am'ty androany ity. Raha misy aminareo koa androany vao tonga eto izy de teteny aminareo hoe tsika sendrasendra ny atokavanareo eto fa misy planina tian'Andriamanitra atokavana eo amin'ny fiainanareo ka de maretatra amin'ny farany de hiaraksika amin'ny adin'ilay sasany eo ivavaksika hihaino hiritsika hihaino toriteny hihaino famelabelarana ny toriteny ary ivavaka amin'ny firenena de mbola hihaino hira ihany koa de mbola ivavaka ao anatin'ny adin'ilay sasany ka mino fa ny zavatra rehetra ataontsika eto de ampahery anao ampahery antsika rehetrarehetra raha misy tsy salama eto am'izao fotoana zao de hitondra fanasitranao anao ny ten'Andriamanitra satria fanasitranana ny nofontsika ny ten'Andriamanitra ary famelombelomana ny fanahintsika. Raha misy koa eto olona mety sahirana anaty fahasahiranana afaka fahasahiranana anao ane zao ten'Andriamanitra izao. Mety misy olona anaty lavaka mangitsikitsoka sitina anao any ane tanàn'Andriamanitra, alleloia. Raha misy miondrika hitraka, raha misy malahelo ampifaliana, misy mangetaeta omena loha rano velona, raha misy noana omena mofinaina ko de mahereza samy tahin'Andriamanitra andeha hiditra avy hatrany tsika ny ekiperaka amiko eto androany ny vavaka fanombohana de ranabavy Marizo, nitondra ten'Andriamanitra nabavy Erika ary ny vavaka ho an'ny firenena dia ranabavitsika Aina ko de tahin'Andriamanitra isika rehetrarehetra ndao ary hanomboka ary ty voyage sika ity milohany zany atombotsika mivavaka fanombohana mba tonga ny fanatrehan'Andriamanitra tena ameno atsika eto am'ty andro aty. Monisy Razafy Malala, Maevare, Erika reo mbola tsy nalabaiko teto Tina Rakoto Arzaka, tonga soa, Ianitra Nirina ihany koa Andolina Suzelle, Koda Leonie, tonga soa daholo isika tsirairay avy. Ndao ary ivavaka aritsika ho an'ny fanombohana. Tahiny Tompo ranabavy Marizo anao ny fitenenana. Pasteur de tahiny tompo tsika rehetra mpanaraka ny vavaka fiambenana hiaraka ivavaka tsika de mbola faly misaotra sy mideranao zay ry Jehovandriamanitra rainay tsara indrindra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo ianao misaotra anao zay satria mbola namindranao fondray zay tsirairay avy reto de mbola velonay randroany mbola amenao hery tanjaka fahasalamana zay Jesosy malala misaotra anao zay mbola omenao fotoana indray ahafahanay mihaino ny teninao fampahery amin'ny alalan'ny teninao indray androany satria manakambara aminay tsirairay avy isanandro ianao Jesosy misaotra anao ny amin'ny connexion zay mbola mandeha tsara mbola misy zao fandaharana zao satria ianao Andriamanitra de tianay loatra ka mbola ampisinao zao fandaharana zao ahafahanay manovo hery ahafahanay indray tena hoe mandalina ny amin'ny teninao sy ny sitraponao amin'ny fiainanay tompo misaotra anao zay ny amin'ny zavatra rehetra ny fisianretom-piaino marobe zay tonga eto reto Jesosy isaoranay anao zany de androany zay mifona aminao Jesosy malala raha misy zavatra tsy araky ny sitraponao nataonay nandritra nyty tontolo andro androany ity de mifono zay Jesosy mandra fo aminay tsirairay avy mamelany elokay fa te ahitanao sy ny voninahitrao zay amasino amin'ny rahanao ny vavanay ny fonay ny fanahinay ao anatin'izao fotoana zao
mba ahitanay ny herin'ny teninao tsatoka ny anatin'ny fonay tsirairay avy any, dia mametraka eo pelantana anao Jesosy amin'izao fotoana izao. Ho arovanao ny connexion, ho arovanao ny fitaovana rehetra izay ampiasaina eto amin'ity fandaharana andramika izao ity, ary ny mpanomponao izay hitondra ny teninao dia hosoranao izany teninao izany Andriamanitra, mba tena hisy fiantraikany any anatin'ny fony tsirairay avy izay manaraka izao fandaharana izao, ka tsy toy ny idiran'ny teto ny voany eto Andriamanitra, fa handray hery izy ary handray fantsiny izy any amin'ny toerana rehetra izay misy ny tsirairay avy any. Dia misaotra Jesosy, misaotra ny amin'ny valim-bavaka izay efa homaninao anay sahady indray ao anatin'ity fotoana androany ity, dia nidera ny haja voninahitra dia atolotray ho anao rery any mandrakizay, ary ny fiadanana kosa ho aminay izay akasitrahanao ety ambonin'ny tany. Aleloia, amen. Aleloia, saotra an'Andriamanitra. Mankasitraka ny anabavy Marie-Jo tao anatin'izay vavaka fanomboana izay. Aleloia. Dia ho tahin'Andriamanitra ny ianao sy ny ankonanao dia misaotra amin'ny fandraisana anjara, dia ho tahin'Andriamanitra isika rehetrarehetra. Eny ary. Dia raha mbola misy tsy voaravako hitody Raonso, Rantalira Marie Charline, Tongasoa Eliane Paeliane, Geneviève Randriamananjara, Kadaka Malala, Tongasoa daholo isika rehetrarehetra. Dia mahereza. Aleloia. Ary tsy adiniko foana ihany koa ny isaky ny arivo ohatr'izao teny tompana Bavroly, Robine, Eugénie Marie, dia Tojo Mikael. Tsy adiniko foana ny isan'andro ny mampahery raha misy manana havana ny donam-pahoriana, namoy havana, namoy namana, namoy reny be, namoy vady, dia mampahery anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Izay ny lahatra mitsaka andao petrakantsika amin'Andriamanitra ny fiainantsika. Raha mbola salamotsika andao petraka amin'Andriamanitra, raha mararary andao petraka amin'Andriamanitra, indrindra raha marary mafy andao petraka amin'Andriamanitra. Andao tsika raha velontsika any Jesosy, raha miala etontsika dia any Jesosy ihany koa. Dia mahereza tsy dia hita tsony moa ny teny izay lazaina sisan'andro tsika dia teny kely an'izay foana, satria dia mafimafy ny zavatra mitrango Madagasikara ao amintsika amin'ny teny izao, ary mahatonga antsika hivavaka foana ho an'ny firenentsika. Koa dia mahereza ianareo. Misaotra ny anabavy Marie-Jo tamin'ny mivavaka matsiro mamy tany tompo raharaha Jonathan, ranabavy Maholy Faly, Laurence efa nanaraka teo daholo. Kay ndao ary ataontsika ity raha mahafinaritra be te na dia enjehana ary enjehana ianao fa raha enjehana no fahamarinana ianao dia sambatra ianao anatin'ny tery ity tsika, dia aka baiboly ianao aka toerana tsara, satria ieny toritentsika ao aorianan'izany Verselina efa narabaiko teo mamany Valentine tahin'i Jesosy, ieny toriteny hoentin'ny anavavintsika erikaraka isika ao aorianan'izany. Mino finaritra tahin'Andriamanitra. Naizani yaza mitande
inzeinazyana matokinira izy fany fidyana eny atraminiza esolatsa finyanako mety misy liaia aza matahotra fa ny tompono mita na enzeinazy ana matokinira izy fa ny fidyana eny atraminiza esolatsa finyanako mety misy liaia aza matahotra fa ny tompono hita raha tevateva izahay dia misaotry raha enjehina dia mianatra raha tenenina mafy dia mamaly teny satria ny tompono miaro ho anay rapanetsika namany molo avy ny tadio ampiondrika mitany ary tena mpitomany ampanenina ny lasa idifiny reokinasa ampifikarano maso ratoyanao ka tsy miato na inzeinazy ana matokinira izy fa ny fidyana eny atraminiza esolatsa finyanako mety misy liaia aza matahotra fa ny tompono mita namanenjikany mano aokianao tsy mba himano fa ny tompono miaro amireo favalo ka ifalitsiki tao andi efa samatra no ny famarinana fanjakany lanitra ifalitsiki tao andi efa samatra no ny famarinana fanjakany lanitra Alleluia. Sambaritsika raha enjehana no fahamarinana iray efa elaela izy iny a dia natolotra mpitiavana antsika tamin'ity androany ity. Alleluia. Eny ary mino fa efa vonombonina isika eno ten'Andriamanitra lantinirina tahin Jesosy Laurence Rakotoarisoa itody Raonisoa dia tahin'ny tompo isika zinata eoda efa narabaiko teo daholo eme manampitsoka efa narabaiko iama tahin'ny tompo daholo tsika rehetrarehetra andohatsika hiditra hitsapitrany amin'ny ten'Andriamanitra satria mino alleluia efa vonombonina isika amin'ny ten'Andriamanitra tenanabavitsika erikaraka ndao ary rehefa tsika miverina miona eto ao anaty famelabelarana mino finaritra ary tsika tsirairay avy amen. Tahin'ny tompo pastera dia mbola faly miarabantsika tsirairay avy indray ny tenako izay tratrano amin'ity arivo ity ato anatin'ny vavaka fiangonana. Ampifaliana ho andray ry havana ny izarako ny tenin'Andriamanitra amintsika tsirairay avy amin'ity arivo ity. Dia izany teny izany ry havana dia hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia
Isaia ny toko 4:20, andininy 1 ka hatramin'ny 7. Isaia toko 4:20, andininy 1 ka hatramin'ny 7. Raha efa hitantsika ny teny dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Jehovah efa napody anao izay tahaka ny vady efa nafoy ka oriam-panahy, ary tahaka ny vady efa novadiana hatriny fony mbola tanora fa efa napetraka. Hoy Andriamanitra ao, indray mpimaso no monja no nahavozako anao, fa amin'indra fo lehibe kosa no apotiako anao. Amen. Raha jerentsika ny sora-mandriry ambony dia ny hoe ny anitarana ny fiangonana sy ny voninahitra ho azony. Izany teny izany indray ry havana no entiko ifampaherezana antsika amin'ity arivo ity. Teny mamy, teny mampahery izany teny izany, mahavelona ny fanahy. Tsika reto ry havana tena manana tombony raha miverina amin'Andriamanitra. Tsika reto ry havana mety efa nanota ny tsirairay amintsika reto nefa mbola nampidian'Andriamanitra tao aminy. Maro koa nefa ny mbola ao anaty fahotana amin'izao fotoana izao. Mbola tsy mitodika amin'Andriamanitra fa mbola variana filan'izao tontolo izao. Mbola mandeha amin'ny fahazaran-dratsy sy ny lalan-diso. Fa izaho ry havana te-hiteny aminao amin'ity arivo ity hoe, araka ity teny ity hoe, fa Jehovah efa napody anao izay tahaka ny vady efa nafoy ka oriam-panahy. Raha tena miaiky ny fahotantsika isika ka mifona sy mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra dia ataony tahaka an'ity teny ity tsika ampodiantsika ary mbola manana anjara ao amin'Andriamanitra. Mbola mino toerana lehibe tsika ao aminy ary amindra voantsika izy, amela ny helokontsika izy, andray antsika ampifaliana izy ampitiavana. Satria Andriamanitra dia fitiavana ry havana. Ao amin'Andriamanitra rery ihany ahitana fahasambarana. Ao amin'Andriamanitra rery ihany no azahoanao tombony ry havana. Izaho manokana dia nahazo tombony miaraka amin'Andriamanitra. Ao amin'Andriamanitra no azahoanao fitsaharana. Andriamanitra tsy mba mandainga tahaka ny olombelona miatsara velatsia. Itsika olombelona raha efa nanao fahatosoana tamin'ny namantsika, ny havantsika na ny raitapo amintsika, na mety ny vadintsika na ny zanakitsika, dia mety ifamela ihany tsika olombelona ary mety ifampiverina. Fa mety aneoriana any dia mbola mety ifohy ny teny izay nahatonga disadisa sy namparatra ny namantsika iny. Dia ao amin'Andriamanitra nefa dia tsy izay. Fa raha tena mifona sy mibebaka amintsika manantona azy amin'ny fotorotoro, tsy miaiky ny fahotantsika dia mbola ho raisiny indray. Mbola tena ataony zanaka indray tsika. Araka tahaka n'ilay teny hoe, na mena tahaka ny jaka ny fahotanao dia hofitsiana tahaka ny oram-panala. Izany ry havana miaraka amin'Andriamanitra. Tena sambatra tsika ry havana manana an'Andriamanitra sy Andriamanitra dia tena fitiavana. Izaho manokana ry havana dia tena sambatra sy mahazo tombony amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Izany indrindra ry havana no ijoroako fahavolombelona amintsika amin'ity arivo ity. Ny tantaram-piainako tamin'ny niantsoan'Andriamanitra ahy. Izaho moa ry havana tamin'ny 2009 no nifoha ara-panahy. Tao anatin'ny ady mafia no niantso Andriamanitra. Tao anatin'ny olana maro be, tsy iray na roa fa tena maro izany olana izany. Sady olana tsy voavany no niantsoan'Andriamanitra. Efa tapidala-kale ary havana, efa very hevitra tamin'izany, efa kivy sy ketraka, efa tsy nanana fanantenana intsony ry havana ny hoe mbola tafavoaka amin'ity adiko ity. Fa rehefa tena mangetaheta ny vavaka ny tady an'Andriamanitra ry havana tamin'ny fotorotoro, tao anaty ranomasy lalina ry havana ny tetavaka an'Andriamanitra. Rehefa tena nanantona an'Andriamanitra, miaiky ny fahotako ny bebaka ny fona teo anatrehan'Andriamanitra ry havana dia mbola raisin'Andriamanitra, satria ny voady teo anatrehan'Andriamanitra hoe, izaho Andriamanitra
raha fahanao amin'ity adiko ity a dia hanompo anao hatramin'ny farany, itianao amin'ny foko manontolo aho. Dia nenon'Andriamanitra ry havana izany vavaka sy voadina ataoko izany a. Dia teo ry havana no fafan'Andriamanitra ny alahelo, teo ry havana no nesoron'Andriamanitra teo amin'ny fiainako ny eta mavesatra rehetra izay nanavesatra. Teo ry havana no namahan'Andriamanitra ny olako a, namafany ny fahotako rehetra. Teo no tsapako ny herin'Andriamanitra ny asa tamin'ny fiainako. Teo ry havana no niara nandeha tamin'Andriamanitra ka nahita fiadanana, nahita fitsaharana, nahazo fitahiana, nahazo fahasambarana sy fahasoavana. Dia rehefa nandeha ny taona ny volana ry havana dia nanompo an'Andriamanitra foana manaraka ny didiny a. Fa nandeha ny taona ry havana dia nandeha taty ivelany tady ravinahitra izay izahay tamin'izany. Rehefa tonga taty nefa ry havana dia roboko ny fandrosoana, nahita ny fivoarana sy ny famirapirantan'izany hoe aty andafy izany ny teny. Dia variana nakamamy an'izany fiainan'izany rehefa tonga taty andafy. Dia tsy tsaroana intsony ry havana ny miaraka amin'Andriamanitra. Lasa diniko ny fiarahako amin'Andriamanitra, ny ena ny fitiavako an'Andriamanitra. Lasa nangatsiaka ny ara-panahiko ry havana. Ny amatsy kelikely izany ara-panahiko izany satria niala tamin'Andriamanitra ny foko. Dia rehefa nandeha teny ry havana, nandeha ny volana sy ny taona dia nananaka. Dia nandalo olana tamin'izay, sedra olana ry havana. Dia niverina tamin'Andriamanitra indray ny fona sy ny bebaka, fa tsy niverina zato sy isan-jato tamin'Andriamanitra ry havana. Fa rehefa nivany olako a dia nitohizako indray ny fiainako. Dia niroborobo indray ny ara-nofoko fa ny ara-panahiko dia tena nianangatsiaka ny amaty. Dia nandeha ihany ny taona ny volana ry havana dia nanananaka fanondroana indray a. Dia teo ry havana ny tena nahatsapako ny antson'Andriamanitra teo amin'ny fiainako a. Satria nisy fahafatesana reko tamin'ny fiainako. Dia nitady an'Andriamanitra ahako ny vavaka, ny fona, ny bebaka, ny antsoantso ny anaran'Andriamanitra hoe Andriamanitra ho aiza ianao fa mila anao afonjeo aho. Nanatona n'Andriamanitra indray ary havana teo a. Dia nangetaheta hivavaka, nangetaheta toriteny ahako, nitady fiangonana ry havana fa tsy nahita fiangonana fifoazam-panahiny. Dia nandeha tany amin'ny fiangonan-dehibe ary havana, niverina nivavaka tany amin'ny fiangonan-dehibe fa tany ry havana vao maika vita ny tao anatiko fa maika tsy natsapa ny herin'Andriamanitra tamin'ny fiainako a. Dia nijery tamin'ny internet indray ary havana toriteny dia tsy naharesy lahatra ny toriteny izay hitako a. Fa indray andro ry havana mahagaga ny fitiatanan'Andriamanitra sy ny fitiavana. Satria tany nangetaheta dia indray andro nisy amiako a, ny partage vidéo. Dia io vidéo io ry havana vidéo amin'ny pastera. Lamba bleu izy soamevy izay, atsarovako azy mihitsy. Satria rehefa nandeha io vidéo ry havana dia toriteny pastera tamin'izay tao anaty tomobily. Dia hitako ilay vidéo dia mijereko kely dia izay iza koa ity lehilahy ty seho ity dia nizapeko ilay vidéo. Dia nandalo teo ambany masoko indray fanondroany ry havana dia tena tsy nijereko mihitsy. Dia fanontelo ry havana ohatran'ny nisy fanahy masina nibitsika tato amiko sy nikitika na hoe nandresy lahatra hoe jereo io vidéo io. Dia resy lahatra ry havana nijery an'ilay vidéo dia nihaino an'ilay toriteny. Dia nahakasika amin'ny foko ry havana ilay toriteny, tena torotoro ny foko. Nitsatoka tetỳ am-poko ny tenin'ny pastera hoe
mbola azonao atao izy izy ho any an-danitra, mbola azonao atao izy izy na dia mpamon'olona ianao makany an-danitra, mbola azonao loarana ozy izy ny olona efa mivavaka. Dia teo ary havana to dia latsaka ny ranomasina sady nandohalika ny vavaka ny fona sy ny bebaka teo anaty an'Andriamanitra. Tsy mivoady hoe tsy Andriamanitra manolotra ny tenako anao, fa raha fanao amin'ity adiko ity Andriamanitra dia ny andro sisa iainako dia hanoboko anao, tsy ala aminao fa hifikitra aminao, ity anao. Dia teo ry havana no namonjen'Andriamanitra indray niraisin'Andriamanitra indray ary havana. Izay ry havana no mbola mahatonga hitanareo eto amin'izao fandaharan'izao satria teto ry havana no nananganana Andriamanitra ny ara-panahiko, teto no nahitako ny voninahitr'Andriamanitra, teto ry havana no nampiorina ny finoako nampijoro ahy, teto ry havana no nahaizako ny tian'Andriamanitra, teto ry havana no nahaizako ihany koa mitandrina sy nankatoa ny didin'Andriamanitra izay efa fantatro ihany taloha fa tsy narahako an-tsaikany sy andavana. Teto ry havana no nahalalako hoe tsy fihinana ny biby maloto. Teto ihany koa no nahafantarako hoe ny vehivavy rehefa mivavaka dia mila misaron-doha. Teto ihany koa no nahalalako n'izany hoe mila manamaso tena na ny lahy na ny vavy ary tsy tokony hanao fitafian-dehilahy ny vehivavy. Teto ry havana nahazoako tombony sy nahazoako tsiro ny fiarahana an'Andriamanitra. Teto no nahitako fiadanam-po sy fitsaharana. Teto ry havana ny romeny mihetsin'Andriamanitra, ny kion-dalana mihetsin'Andriamanitra teto amin'ity fandaharana ity. Izany ry havana mbola isaorako an'ny pastera mivady fa raha tsy nisy ao fandaharan'izao dia efa very efa maty ny ara-panahiko, efa tsy tafaverina tamin'Andriamanitra intsony mety efa potika mihitsy ny fiainako fa sofa nisy ao fandaharan'izao nanangana. Dia mankasitraka anareo mivady fa lehibe izao asa fanompoana ataonareo izao ary tena nanandrana dia nahita araka ny slogan andramika izaho Jehova dia tena tsara Jehova ry havana. Dia ny hafatra tiako ambara amintsika ry havana dia aza tsinotsiniavina ny antson'Andriamanitra, aza todiana lamoson'Andriamanitra fa miverena aminy, mitodia aminy. Ialao ny ratsy fanao rehetra, ialao ny fahotana rehetra, mibeba mifona eo anaty an'Andriamanitra fa mbola raisiny ianao. Raisiny tahaka nyity teny ity hoe tahaka ny vady efa novadiana hatry ny fony mbola tanora fa efa napetraka, mbola apetraka Andriamanitra eo amin'ny toerana mendrika anao, ianao ry havana. Mbola mamindra fo anao Andriamanitra, indrindra amin'izao andro maholo izao ry havana dia isolo ny avinavim-panahy fa manitra teny ao anaty an'Andriamanitra. Fa ao amin'Andriamanitra rery ihany no ahitana fahasambarana, tena fiadanam-po, fanasitranana ry havana. Mety mieritreritra ianao hoe izaho matanjaka, izaho tsy mila an'Andriamanitra fa manam-bola, manan-karena, manam-boninahitra, manam-pahaizana, manana diplôma maro samihafa. Fa reny ry havana dia zava-poana mety ho loha, mety ho simba. Reny ry havana tsy azahoanao tombon'androna iray akory tsy mahavidy ny ainao reny ry havana, indrindra amin'izao andro mahory sy andro feno arety mandringana izao maneran-tany. Aza variana ry havana sy makamamy an'izao fiainana izao fa efa andro farany izao ty tany ity mety ho loha, mety ho rava. Tsy avo Andriamanitra fa tianao izy. Akatoavy ny didiny sy ny teniny ary tandrema ny didiny. Dia izany ry havana no hoentiko ifampahelezana antsika amin'ity arivo ity dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany fiadanana ho antsika tsirairay avy izay ny teny androany. Aleluia, amen. Aleluia. Sotra betsaka ny anabavantsika erikatsika tao anatin'izay tenin'Andriamanitra izay. Za manokana aloha nihaino an'izy iny teo
tena ho zay mamy matsiro tena le fijonava volombelona le fiainana taloha lay hoe tena faneka very a tena hoe natsangan'Andriamanitra indray a tena hoe mahafinaritra ary nahakasika ny foko ihany koa tsy haiko nareo ahoana ny fahitanareo an'ilay toriteny tsy hitanareo tena matsiro be ve le izy mandona be le izy izy koa ary voakasika ny fony ary mahafinaritra foana io amin'ny toriteny a mitory amin'ny fo tsy mitory amin'ny saina fa mitory amin'ny fo ny fo no miresaka halleloia de mankasitraka raha nabaverika de mitombo fahasoavana mitombo tongava amin'ny ambony indrindra mampiasain'Andriamanitra foana ny ianao ary amin'ny marem-pianakaviananao nefa ny ao ny fahasairana amin'ny marem-pianakaviana nefa mbola vitanao foana ny mitory namita ny anjaranao tamin'ny fitoriteny de za matoky fa tsy mba ataon'Andriamanitra tsinitsinina ireny koa de mahereza mampamangy amin'ny vady aman-janakao de fiadana tompony hitoetra ao anatin'ny tokantranonao sy amin'izay rehetra ataonao de tahin'Andriamanitra Elisa tsy ala tahiny tompo izy koa zay angamba preta mbola tsy narabaiko raha sonatenaina mbola tsy narabaiko tahiny tompo tsiry amboara-miel tahiny Jesosy halleloia Isaia 4:10 Isaia 4:10 de ny soramary de ny antarana ny fiangonana sy ny voninahitra ho azony antarana ny fiangonana sy ny voninahitra ho azony fa tokoa Andriamanitra de miteny momba ny fanoharany zanak'Israely de hoariny takan'ny vadiny hoariny takan'ny vadiny ary matetika Andriamanitra miteny ny resaka fampiakarana fampakaram-bady rehefa ho avy ny fotoana ampakarana atsika de raisiny takan'ny vady isika fa ny fifampitondrana ao amintsika sy Andriamanitra revana de tena ohatry ny fifampitondrana mpivady tokoa de izy le lehilahy manolotra fitiavana miaro karakara misy koa ny anjara vitan'ny vehivavy be ao tokantrano fa le fiarovana hitanao endrik'Andriamanitra daholo zany fiarovana fiahina fahasari-piaro ary rehefa tonga ny fotoana rehefa mety ny atao de tena mifankaty de tena mifamatotra de tena mifanakaiky ary tena hoe olona akaiky ohatra tsika manana olona akaiky tena hoe olona le confident filazantsika azy na ohatra hoe olona ohatrany hoe olona nankinanao zavatra maro ilazanao tsy ambaratelo sy mahitarainanao sy ilazanao zay mahory anao misaotranareo makasitraka ny nabaverika satria za mihitsy fa tsy makasitraka am'izao fotsiny nareo fa tena voakasika ilay toriteny nareo ary rehefa fakasitranareo eny de ho reketiny ao am-pory eny halleloia de ahatonga anazy ampandroso azy bebe kokoa indray ao ariny halleloia de Andriamanitra mitondra antsika ohatra ny vadiny ary Andriamanitra tena tia atsika ary Andriamanitra rehefa nandray antsika hoe takany vady de averiko foana aty andafo misy an'ilay hoe fifanambadiana hoe pax hoe paxe ve nareo rehefa paxe ny olona ray de mivady any izy miray trano any izy taty akaikiny taty zao misy lehilahy anakiroa mpivady lehilahy izy fa mpivady de mety ny natao de miaraka eo foana ary zareo de tsy mety ny natao de samy niala de na ny trano nipetrahany ary navelany eo tsy nalohany nipetrahany navelany eo nientany samy lasa samy tsita fiainana zany zany hoe rehefa paxa ny contrat iraisana de misaraka tsisy maratra tsisy mifampitaritsy aminy fa tsy mety eny ary samy tsara Andriamanitra tsy namorona an'izany ny olombelona ny namorona an'izany fa ny an'Andriamanitra de zao foana fitiavana mandrakizay ny an'Andriamanitra rehefa Andriamanitra rehefa mifamanao zavatra de n'Andriamanitra miresaka ny mandrakizay foana izy miresaka ny foana ny mandrakizay miaraky ny foana tsy mifanary halleloia so de gaga za tsy voan'ny covid fa nikohaka halleloia
alleloia. De fa tsika olombelona no mitady anao hoe fanaovadiana paksa amin'Andriamanitra rehefa oriory kely ohatrany teneny anabaverika teo misy olana misy problème de tonga fa mety ny atao anetsika le tsika mety ny atao vao miala zay foana ny olona tany tompony ina Blaise de Ligné zay zao mbola tsy narabeky teto ohatrany efa nisy fotoana hitako zay anaran'izay dia tonga solo ianao tahiny tompo ianao tsika olombelona ry havana manana fitiavana olo fomba fiteny fitiavana raha misy patsa tsika moa tsy mihina patsa fa rehefa misy zavatra ilaitsika ao tia an'Andriamanitra tsika izay ary tena tia inge zany za tena teneko anao za telo mpitarika vavaka maraina tany fiangonana nisy any tany de mpitarika vavaka isaky ny latsinainy larobizomanga misy zay intelo isan-kerinandro de za ko amin'ny mampitarika vavaka za tonga eo foana manomboka amin'ny 5 maraina ka hatramin'ny 7 maraina de rehefa za zany eo foana de fantatry daholo ny olona tonga eo fa zao tany tokana Bavilinda parrain intérêt mihitsy maholo fale de zao misy fotoana rehefa na tonga marainao amin'ny 5 maraina de misy rahalahy anankiray zay efa tsy eo tsoma izy misy rahalahy anankiray zay izy no mpiandry ny fiangonana de za mamoa azy eo rehefa maraina amin'ny 5 maraina de efa tonga zay de izy vao mifoto eo de mbonombony mifandrina eo izy de tonga de mivavaka za ery amin'ny altare tonga de mivavaka misy fotoana zay roalahy reriny eo fa zany ataoko foana nazarery akoa ary alleloia ay mama ny Sandrine Erika tahiny tompo mama ny Sandrine Erika i Blaise Nina Blaise mama ny Sandrine Erika tonga soa ianao tonga soa neny de zao za moa zany de amin'ny mampitarika de ataoko foana le vavaka mitarika ary za tena nampandroso be niara-panahiko zany satria vao maraina koa ny andro de fa ny ira miteny hoe vao maneno koa de io rahalay fa miomakomana fa ny anay vao maneno koa tam'izany de io rado fa miomakomana io rado fa mivavaka halleloia de mivavaka fa zao za eo foana amin'ny mampitarika anahy fa ny olona tonga eo tsisy olona fixe tsy misy olona fixe zany tonga hoe tonga mivavaka akoatrany amin'ny rahalahy ina ny antony zay misy olana avy any de tonga eo aloha de tahaka izany ihany koa ny andro larobia zay mivady no ampiangonana tam'izany efa larobia arivo na za mitarika fotoana de mampionina mivavaka mitoriteny na zahako mitoriteny de izy mitarika fotoana rehefa larobia arivo zay tamana anatina trano misy Andriamanitra misy fotoana zay amin'ny ray sasa-maraina vao miala ao amin'ny fiangonana io manao avy manao délivrance olo zay mivady isorana n'Andriamanitra zany de zao misolo foana ny olona indrindra amin'ny vavaka maraina io olona miovaova foana de to de fantatro foana hoe raha vao misy olona tonga eo de tsy hoe ny tsara ivelany fa matoa iny olona iny tonga eo misy olana izy zay de ny olona nefa rehefa hitanao hoe mangetahita vavaka vao maraina be de tonga tena miaritra atsika re misy orana misy fotoana misy cyclone de tonga eo le olona zany zavatra zany tsy vitan'olona tsotra zany fa tsy mety tsy olona misy fitiavana n'Andriamanitra ny olona tonga mivavaka maraina zany mangatsika kely andro zany miala ny antrano raha manomboka le izy amin'ny 5 miala ny antrano zany farafahakeliny amin'ny 4 sasany zany hoe mifo koa zany farafahakeliny amin'ny 4 maraina ny any anaovako an'izany de zao za tsy nitaraina anjara asa fanompoky zay ary nataoko tamin'ny foko de za tonga manao zay satria tiako Andriamanitra amena de ataoko isaky ny latsinainy larobizoma ataoko misy fotoana ohatrany tsy de salama misy fotoana mety ny atao misy fotoana na carburant andehanana ary mila tsy izy misy fotoana ianao mandalo an'izany misy fotoana hazo malazo misy fotoana mamoa fa zao ny fitiavanao an'Andriamanitra azo ataonao iankinan'izany
fa za tonga eo satria tiako Jesosy. Ny mivavaka maraina mitaky fitiavana n'Andriamanitra zao vavaka ifo maraina zany, mamoy zavatra, mamoy fandrina. Mila tianao noho ny fandrina aloha zany Andriamanitra. Mamoy zavatra rehetra fa tonga ianao andeha hivavaka, fitiavana ny atongavana am'zany. Ary efa tonga eo tokoa le olona mivavaka, tsy matory ny atongavana eo fa tena mivavaka. Tena mivavaka. Ary mivavaka amin'ny fitiavana n'Andriamanitra. Andriamanitra mitomany. Mitomany. Tsaroako misy hira anankiray fitaritako tamin'izany dia mitomany zay manao an'ity ity. Dao ataontsika ity ity mampino amin'ny sabata raha mety raha misy fekiran'izay. Tsara miko ny tompo re tsara miko. Zay hira zay matetika taritiko ao anaty alo, tsisy zava-maneno zay reriny io. Misy fotoana olona efatra, misy fotoana 2, misy fotoana 5, misy fotoana tafakatra 10, misy fotoana 5 Alleluia. Ny olona tonga tsisy tsy tia an'Andriamanitra zany. Tsisy tsy tia an'Andriamanitra ny olona tonga eo. Fa ny fanontaniana, fa maninona ny miovaova ny isan'ny olona? Maninona ny miovaova ny olona tonga eo? Dia tsotra fotsiny. Tia an'Andriamanitra ny olona rehefa tereny zavatra, rehefa teren'ny olana, rehefa teren'ny ady. Andriamanitra nefa ry havana, tia antsika foana isan'andro isan'andro. Salama ianao tiany be mihitsy ianao. Raha marary ianao tena tiany ianao. Misy fotoana tsy manam-bola, tena tiany ianao ka. Misy fotoana tahiny be, mbola tiany koa ianao. Namangatsika, namanitra misy hira anankiray zay fataonay. Tiany zanako be zay. Zay koa moa dia ranomaso lava ato an-trano rehefa miaraka amin'ny Jesosy, ranomaso mpifaliana, ranomaso fahatsapana hoe tena fitiavana Andriamanitra, tsy ranomaso mpahoriana, zay tsy tratran'ny croqueur. Misy hira zay hoe amin'ny teny anglisy hoe na inona saison, fizaran-taona, misy fotoana mangatsika, misy fotoana ririnina, misy fotoana été, misy fotoana printemps, misy fotoana automne, misy fotoana ohatr'izany fa zao Andriamanitra misy fotoana hiver fa Andriamanitra tsy miova. Ny toetr'andro no miova fa Andriamanitra tianao foana. Tsy mbola nisy mihitsy mangatsika be ary dia nangatsika ny fitiavan'Andriamanitra anao io. Tsy nisy hoe nafana ny andro dia lasa aloha Andriamanitra nakatsitsika kely fa navelany mamay teo ianao. Tianao foana Andriamanitra. Isika no tian'Andriamanitra tsy indraindray. Ary za misaotra an'Andriamanitra fa nareo efa misy fitiavana an'Andriamanitra. Nareo tonga eo foana, mafoy andro, mafoy fandriana. Misy aminareo ngery avako malalaka hoe sady manao raharaha no manana écouteur aty amin'ny sofina. Any akao ety amin'izao fotoana izao misy olona irahan'ny patron fa mbola mahavita manaraka vavaka. Fitiavana zany. Tsy misy olona tsy tia an'Andriamanitra ka havitanao an'izany. Ary za miarahaba anareo satria zao nareo tia an'Andriamanitra. Isika tia an'Andriamanitra. Ary zay menan-kavy, zay mivady dia mitaizan'ny olona mba ho tia an'Andriamanitra. Mba ho tia an'Andriamanitra satria zao Andriamanitra efa tia antsika foana. Fa isika no miova. Rehefa tsy tia an'Andriamanitra ianao iny miala amin'iny. Efa tsy tia an'Andriamanitra ianao iny lasa mangatsiaka iny. Lasa dininao no mivavaka. Lasa manaonao foana ianao. Lasa tsy tsaroanao koa hoe misy Andriamanitra tianao. Tsy tia an'ireo zavatra ratsy ataonao ireo. Dia adininao ireny. Misy olona mpanota be izy taloha fanta fa tsy tian'Andriamanitra. Dia mivavaka izy ohatrany ana-bavelika mivavaka. Fa avy eo miverina nanota ny hala ny fitiavany. Fa Andriamanitra tsy miala. Ary Andriamanitra rehefa raikitra ny ady eo amintsika sy Andriamanitra ry havana malala. Dia Andriamanitra foana no mampody. Ary zao nge tena mampalahelo ry havana. Isika rehefa tapasaraka amin'Andriamanitra, tsy Andriamanitra ny mampalahelo fa isika. Tsy Andriamanitra ny lasa hoe mandra. Tsy Andriamanitra ny lasa hoe manirely ka tsisy nizaniza
andriamanitra ry havana misy olo efatra ambyroapolo sy olo masina ao ambony eo de anjery ira fiderana foana isika ny raha misaraka amin'andriamanitra de mangingina isika no misaraka amin'andriamanitra de tsy misy atao tsony de tsy misy fifaliana andriamanitra misy fifaliana foanao misy satro-bonahitra toraka eo atongony foanao an-danitra eo isan'andro nefa ny mahafinaritra de zao na de zany aza na de raha ny tena marina andriamanitra le miteny hoe sinona koa nareko an'izay ianao e misy fotoana ka amitsika miteny an'izany ohatra hoe le olona mila atsika fantatritsika hoe mila atsika fantatra zao hoe io olo io miankina aminao de manaonao foana de misaraka ianao sy le olona de zao no tsy maintsy tenentsika maha olombelo atsika ina koa ndrareko an'iny na lasany ary alao andeha any tsy maintsy venao izany tsy venao iny ka io mahita ohatranahy hitakeo tsara ary zany de ndrasanao ary raha miverineo ny olo iny latsa nomenao azy fa andriamanitra tsy zany na de nisaraka azy ary tsisy fahadisoana avy amin'andriamanitra andriamanitra tsy diso omaly anio mandrak'izay tsisy fahadisoana avy amin'andriamanitra na kely tsisy fialatsiny tokony ataon'andriamanitra aminao io zavatra rehetra mitrango eo amin'ny fiainanao io tsisy fahadisoan'andriamanitra io raha efa nanao fahadisoan'andriamanitra efa mifampipoaka ny kintana sy ny volana sy ny masoandro ary tsy nisy ty zao tontolo zao ty raha nanao fahadisoan'andriamanitra tsona miisan'andro san'andro satria hoy ny ten'andriamanitra izy no misitona ny ranomasina mandefa ny ranomasina de misitona azy tsy mihoatra n'ilay fasika faradisoan'andriamanitra isan'andro azy tsunami mihoatra tampoka foana ny rano andriamanitra tsy manao fahadisoana isika foana foana ny manao hadisoana isika foana no manao fahadisoana hoy ny ten'andriamanitra hoe fa Jehova efa mampody anao izay taka ny vady efa nafoy ka ory ampana ary nitaka ny vady efa nivadiana hatry ny fona mbola tanora fa efa napetraka hoy Andriamanitra eo amin'ny aditsika sy Andriamanitra de tsika foana ny diso jerenao nge porofon'izany ny zanak'Israely babo ary efa manaonao foana amin'Andriamanitra de misaraka avaizany fahadisoana nanompo sampo ny zanak'Israely nanompo Andriamanitra hafa ny monimony nanao zay natezitra an'Andriamanitra ny monimonina tamin'ry Mosesy ady amin'Andriamanitra daholo zany fa ny zava-mahafinaritra de zao zava-mahafinaritra de zao misaotra mahizo aho tsika rehetrarehetra zany ny zava-tena mahafinaritra de zao Andriamanitra foana no mampody apodiny foana ianao tsy izy ny ody tsy izy ny ory tsy izy nafoy fa le vadiny efa nafoy sady ory ampanahy ho ny ten'Andriamanitra Andriamanitra tsy hoe ory Andriamanitra tsy hoe ory tsy hoe lasa ianao de mitomany foana Andriamanitra ao an-danitra ao misy olona manome voninahitra azy ao misy anjely ny fanamasina eo mampifalifaly azy Jesosy eo anilany eo tsy hoe ory Andriamanitra fa fatra-patsiaro anao hitanao raha Andriamanitra ny ampifilafilainao de zao no teniko anao Andriamanitra efa manana ohatra anao be dia be fa Andriamanitra rehefa mahatsiaro anao ry anjely maditra kelikely miverina ianao fary Andriamanitra tsy miverina moa ianao atao hoana le zanak'Adala nge ry havana na de nalahelo le ray na tsy nalahelo safidiny ihany angena miverina na niditra miverina na nijanona tany maninona ny olona mampifilafila an'Andriamanitra maninona ny olona mahavita manao chantage amin'Andriamanitra tsy ry havana malala Andriamanitra tsy ory raha tsy eo ianao fatra-patsiaranao fotsiny izy hoy izy ny Jeremia hoe vaketsika izany ten'Andriamanitra zany Jeremia 1:30
zay mafaraiky amy telopolo andiny faharoapolo hiten'Andriamanitra hoe zanako mahafinaritra va Efraima, zanako malalaka va izy no de fatrapatsiaro azy isaky ny mitezitra azy aho. Io zany de honena azy ny foko amindra fo aminy tokoa ho Jehova. Hitanao izy tsy ory fa matsiaro anao izy, fatrapatsiaro anao izy. Fatrapatsiaro anao izy. Dry any zay aina kely izy izy. Dry any zay maholo falisitry Lovelisy Geneviève izy. Ary izy le fatrapatsiaro antsika io honena azy, honena atsika izy. Indry ty nefarany. Zao ve sisany nefarany? Apodiko fa tsy tatiko mijery azy. Tsy ohatry zao nanaovako ny fiainany io. Ny olona rehefa miala amin'Andriamanitra de rava ny fiainany. De malahelo Andriamanitra satria Andriamanitra nanangana ny fiainany olona io. Io fiainanao io natsangan'Andriamanitra io. Impiry natsangan'Andriamanitra ny fiainanao. Ny tantarain'ny Bavelika teo fa efa natsangan'Andriamanitra ny fiainany tany aloha tany. Ary ny zavatra rehefa tsangana ditan'Andriamanitra fa tsara izany. Ho ny ten'Andriamanitra any amin'ny Genesisy. Io fiainanao io namboarin'Andriamanitra ho tsara io. Ary efa nirehareany tao an-danitra tao, indro hitako fa tsara nanaovako ny fiainana Bavelika. Saingy zao niala iana Bavelika tamin'izany fotoana izany. De potika indray ny fiainany. Tahaka ny vady mifanafohy ka ory am-panahy. Ry havako malalako. De honenanao Andriamanitra. Honena Andriamanitra. Ary ao anatin'Andriamanitra le honena iny de matsiaro anao izy. Ndry ohatry zao nefa izy iny tsy tokony ohatry zao ny fiainany. Andriamanitra angeravanao amin'ireny olona vedaleny miresaka amin'ny anjely Andriamanitra. Miresaka amin'ny Jesosy sy ny fanamasina Andriamanitra. Miresaka n'iny olona iny. Hitanao misy terroriste zay. Misy andreny hitanao le olona mpanao kamikaze reny. Le olona le silamo mahery fetsika amin'ny plaza azy ngamba. Le mpanao viverien reny. De indray andro nahita reportage. De nalaina de ny mamany anankiray tamin'izy ireo natao interview zany. De eo le ramatoa. De mampiseho ny sarin'le zazakely tamin'izy mbola kely. De mitantara hoe izy zazakely nafinaritra izy iny. Izy fa valon'ny fiarahamonina iny zao fa tsy zany ozy izy iny. Mafinaritra présentation teo ny sarin'izy mianaka mifankatia kely. De nitomany mihitsy tamin'izay misy fotoana zay izy tamin'izy mbola kely de mitolotolo leo zay de manana. Ka ianao izy le mpanao gazety tsy mba mibedy anazy. Efa hitakitana izy anao zao izy nanomboka nahita anazy hoe niova. De nanomboka niteny anazy aho izy hoe tsy mety ty ataonao ty. De nipetesiny ary lokasiany tanana mihitsy aho izy. Le reniny zany de nitomany izy niteny. De mijery an'le sary izy de zao ny teny hoe tsaroko izy tamin'ny mbola tsy ohatry. Taloha izy ty fankaty zay mianaka. Tena zay mianaka izy taloha tena misy firaisan-tsaina be misy ohatry zao de nitomany izy. Na alahelo anjery an'izay José Francine tainy Jesosy ianao. Alahelo aho izy. Dinao fa tsy mitovy amin'le Jeremia toko faharoa ry havana. Misy fotoana nitorian'izy ty. Misy fotoana ty raha tadidiny anam-paviaina. Iaina ve matadidiny misy fotoana nitorian'ity de nitomany be za. Satria nahatsiaro ny aina. Tamin'izay iaina ohatry nisy fotoana ohatry tsy teto ngamba izay. Zao moa iaina efa eto de tsy maninona zany. De nitory an'ity de tsaroko de nahatsiaro ny aina tamin'izay. De tsy aina rery fa le olona ohatra hoe nanompo an'Andriamanitra tamin'izany tamin'izany zany satria rikatona efa nisy fotoana tratran'izany misy fotoana koa iaina mba tratran'izany. Tsy haiko mandalo amin'izany taona fa tsy izy zao intsony zany fa tamin'izany. Tsy haiko tamin'ny 2019 ka ambinina ohatr'izany. Ity de tomany be tamin'izay natsiaro. Tsy aina reny tsaroko fa le nazata aloha hoe za efa niverin-dalana za tia an'Andriamanitra de niala reny olona rehetra hitako nanompo an'Andriamanitra taloha de ohatr'izany
de io Jeremia toko faharoa andininy faharoa manao hoe tsaroko ny iraketan'ny fony tamiko fony ianao mbola tanora sy ny fitiavanao fony ianao vao napakarina de le nanarahanao ahy tany anefitra tany amin'ny tany tsy mbola nipafizavatra azy. Alléluia. Tadidy mampionina juin 2019 de iaina korotse velon-dalana ahoana tamin'ireny sao de gaga nareo nisy fotoana izy ohatrany tsy de ohatrany tsy hitako zay tamin'izay satria mantsy izy io taloha hitako nanomboka anaraka ny fandaratsika de teo foana de aveo tsy hita zay de zay ke maleo rehefa misy anareo tsy hitanay tsy hainareo fa misy anareo le hitanay reny foana de lasa tsy hita tsony de lasa malay misy fotoana zay mieritreritra anareo indrindra anareo rehefa nandroso raha mbola tsy nandroso moa atao ahoana fa raha mety olona ray io mandroso de lasa tsy hita tsony de mampalahelo zany satria araka ny teniny taminareo hoe io ny zavatra tsangan'Andriamanitra zany tsara foana ny ara-panahin'olona mitsangana zany zava-dehibe zany tsisy zavatra mampirena ohatra mahita olona ny verin-dana indrindra hoe mpanompon'Andriamanitra efa le mpanompon'Andriamanitra lehibe miverin-dana tia mampirena ahy de ohatran'io le tenin'le ramatoa tsaroko ozy izy zanako ito aloha fotony koa nge Andriamanitra mitsika riavana malala Andriamanitra tsy hoe lasa mahantra raha tsisy anao ny fanjakan'Andriamanitra de zao ny tady tio hiazaka zahana ny makany za rehefa mba miresaka mampionina zao foana teneniko zaho ary neny za rehefa tonga ny an-danitra any zaho tena hoe za rehefa vatany tafiditra ao an-danitra fotsiny raha misy loatra zany ohatra hiakarana any an-danitra ohatra misaotra na vavy Geneviève ohatra hoe rolianisy koa zao efa niverina. Alléluia. De zao misy ino tsika teneniko teo misy tsy tadidiko za tsika teneniko misy raha zao tadidiko zavatra teneniko teo misy ao an-danitra ao de zao zay soatra maholy fale zay le zavatra tsika teneniko teo resaka mampionina foana de zao ny zavatra teneniko raha ohatra ny an-danitra soatra falia tena zava-dehibe zavatra teneniko ty raha ikatra ny an-danitra tsika ka raha misy nao tratrarina ohatra tsy maintsy manenjika 10/20 ianao vao tafakatra ny an-danitra de ohatra zany andeha ataontsika ohatra hoe ry Samuela zany ohatra mety nahazo 19/20 ohatra zany tsika tsy malala Andriamanitra malala zany fa ataoko ohatra de ohatra hoe ry Isaia mpaminany mety nahazo 18 ohatra ry Mosesy mety nahazo 16 tsy fantatro ohatra hoe ry Paoly mety nahazo 18.5 ohatra hoe tsy fantatro avy Enoka nahazo 20/20 ohatra de reny lasa ny an-danitra daholo fa zao za ry havana malala rehefa tonga ny an-danitra any na ohatra hoe 9.5 point de efa niedina hevitra be mihitsy efa nandalo délibération tena tsisy ohatry zany fa 9.5 tafakatra de tsy za tsy mba raha an'le noty tsony tsy noty ny problèmeko za rehefa na tena tsy miady hevitra am'izany noty zany hoe mba te hiezaka azo noty ngezabe ataoko zay vitako satria tsy fantatro ny noty ny olona reny tonga any reny tsy fantatro mihitsy zany zao asa fanomboka kely ataoko zao hoe taky ny inona re zao rehavana raha miohatra amy zavatra nataondry Paoly tsy afaka ireare mihitsy ianao mieritreritra hoe inona zao mba asa nataonao zao miohatra am'izany hoe Stéphane mitoriteny amin'olona tezitra be efa mitana vato itorabatanao vao vita mitoriteny de maty ianao ny nangerava mety mbola Louis Kervé miteny ratsy ny mba hitako eto raha meno ana eto ma izy de tiako mihitsy izy meno an'izao fa tsy azoko atsela mihitsy raha misy noty miakatra any mba firy ary zao ny notiko ty fa tsy sa mampitovy notiko am'ireny arevana sa mampitovy notiko am'ireny olona mpanompon'Andriamanitra ngezabe mavory olona firy amin'ny stady reny arevana
mampibebaka olona manarivony a na eto misy anankiray vao tamin'ny androany nisy olona anankiroa tena nyfaliana mivady mihitsy olona tena vonona hibebaka tanteraka roa fa tsy roapolo fa zao miazaka zany io makany an-danitra io isisiana io vadin'Andriamanitra io rehefa namalala ny olona mieritretina hoe tambatambazana vao mivavaka za mino fa efa misy vao manahika misy hoanao koa any za rehefa navarina be mahita olona tambatambazana vao mivavaka mampifilafila an'Andriamanitra manana fanomezam-pahasoavana fa tsy ampiasaina ao an'Andriamanitra ny tsika rendre avana trandrahana mihitsy zay kely eo amintsika ampiasaina daholo satria maniny sisihana amin'ny makany an-danitra misisika anao mba ho vadin'Andriamanitra misoritsika an'Andriamanitra manan'Andriamanitra ohatran'io Jehovah io izay mbola mampodina de vady diso azy na de vady efa diso de mbola tsarony ary mbola afaka mahatsiapo foana izy ry tsaroko ohatr'izao izy za teteny aminao androany alleloia tena teteny aminao androany a fa andao tsika rehetra hiverina amin'Andriamanitra za mino aho ry avako malalako fa atao atsika ty ten'Andriamanitra ary ilay tsika ty ten'Andriamanitra ity am'izao akaiky fiavian' Jesosy zao za androany mijery sary jery vidéo a le nareo mety netaniny le any Chine any Inde azafady ao anaty hôpitaly rey tena tsisy fiainana nietsy mialaina nietsy mikikika nietsy mitomany tsisy hoy zay hoe Jesosy akaiky anao fahorimbe zao iainana zao fa ianao io tsy mbola reny ny etanao mbola tsy reny ny situation iainanao nefa ianao androany mbola ao anatina fiainana milamindamina ndeha toke milamindamina satria za mino fa na de manana olana takiny ahoana ianao mbola tsy any hôpitaly mialaina ianao am'izao fotoana zao fa mbola atao inona ianao mbola misy tenin'Andriamanitra mampody anao mbola misy fampodiana ataon'Andriamanitra anao inona ny tsy efa atao anao asiana hira ngely avany ezahana atao tsara ny sary atao amin'ny ora zay ahafahanao mihitsy nefa eo ambony fandrina ianao zao mbola asiana hirahira tambitamby asiana vavaka de miezaka manolotra toroteny tsara ho anao ny eto amin'ny fandarana eto de mbola asiana hira koa rehefa avy eo inona ny antony reny atolotra anao amin'ny fomba mahafinaritra apodiana amin'ny fomba mahafinaritra ianao ry havana inona ny tsy hodinao fotoana fampodian'Andriamanitra ary miteny aminao fa raha vady efa ory sy malahelo ohatran'io vady efa nafoy ohatran'io fa tsy mety mody fa hikato ny varavaran'io efa hikato ny varavaran'io misy am'izao fotoana zao efa vady efa nafoy sady oryam-panahy fa mbola miavinavina am'ilay vady mampody azy mbola mimononmonina mbola mampifilafila za de eniko anao misy raha lampiara-manompon'Andriamanitra zay zokinay teo aloha zany olo zany rehefa nanteny zavatra tsy nampoziko mihitsy zany lehilahy zany de zao efa nodimandry izy teneniko anao zany olo zany niteny tamiko terme zay mbola tsy henoko hatram'izay nenako maninona ianao tsy vavaka za zany tam'zany raha ny tompon'andraikitra ny pasteranay za mipampita hafatra amin'ny olona hoe ianona mizara raharaha ohatra androany zao mivavaka ivavaky Marizo de mitoriteny Erika de mivavaka ho an'ny firenena iaina de za ako miteny zay ianao manao zao de teny izy za tsy afaka manao izy tsy afaka manao asin'Andriamanitra zao de fa ahoana zaho izy mbola mitongy am' Jesosy mbola miady zay mbola mifampinongonono kely zay mbola miady zay mbola miady zay izy Jesosy fantatrao ny antony zany io rahalahy io olona
ambonimbony zay izy olona manam-pahaizan'izay de nanantena ho lasa minisitra izy tamin'izay de efa natsotsony efa nitikodina teny mihitsy ny anarany hoe mety ho atao minisitra de nivavaka tena mivavaka mafy izy ho lasa minisitra de nivoaka ny anarana minisitra tsy minisitra izy de tena tezitra be izy ary zao ny teneniny tamin'izay azo mbola zatsy manao san'Andriamanitra zao mbola miady amin'i Jesosy aho izy nampatahotra azy teniny tena nampatahotra za tamin'izany mbola zaza ara-panahy kely izy efa zoky ara-panahy fa natahotra mino anazy miteny izy tena mampiteny aza miteny an'izany fa ohatrany tsy mety zany za rehefa teteny aminao teteny aminao misy zavatra irinao fa tsy mahasoanao tsy mahasoanao raha misy zavatra mahasoanao io tsy angatahanao akory de omen'Andriamanitra anao ary raha angatahanao ka mahasoanao tsy ela iny de ataon'Andriamanitra tonga eo amin'ny fiainanao matoa misy zavatra angatahanao tsy tonga eo aminao de misaoran'Andriamanitra fa narovan'Andriamanitra tamin'ny zavatra tsy nahasoa ianao rehefa zay rehefa natenenina ianao zay tsy mba monmonina amin'Andriamanitra zany fatra-pimonomonina taloha fa atao tokantrano tsy misy fimonomonana hoe misy zavatra tenena ve rapisy de tsy azo tampoka tsy tonga de fisaoran'Andriamanitra misaotra Andriamanitra fa tsy sitraponao iny zay sitraponao ny tsara misy tsaratsara kokoa any halleloja ianao rehefa aza mba monmonina aza mba menomenina aza mba mampitamby an'Andriamanitra zany zaho izy mbola za tsy hanao nasan'Andriamanitra aho zao mbola midogy amin'izay zao mbola miady zay fa teneko anao fotoana tsy de ela taorina zany tsy afaka nanasan'Andriamanitra tsony io rahalahy io nanomboka naharary nivoto tongotra de mihetsika gody arety nefa tsy nisy hatramin'izay efa afaka efa sitrana verina misy gody tadidiko mihitsy namangy azy tany hatrano zay avy nanao sabata nitomany izy tsy afaka manao asan'Andriamanitra nitomany mpitoro teny mahery vaika zany ravana malala fa variny zay mamangy azy any an-tranony tamin'izany avy manao sabata pitraka tazona tehana kely zay tadidiko mikisakisaka de mitomany nanao na sabata tao rahalahy tsara lahy tena foasitrana te hanao asan'Andriamanitra de ry havana ianao mbola matanjaka io mbola afaka manao za rehefa namalala teneko anao lesona hitako daholo zany de fantatro fa tsy mba azo ampitambazany io Andriamanitra io tsy azo atao manao chantage an'io Andriamanitra io nareo za mba manao zany hoe za Jesosy raha ataonao an'izao de anao an'izao tonga de ataovy aloha le vitanao fa tokony atao fa hitanao nitahin'Andriamanitra ny fiainanao za taloha zatra-piteny zany za Andriamanitra raha ataonao an'izao de anao an'izao anao tadidio fa mbola tsy teraka ianao de fa nomanin'Andriamanitra zavatra tokony ataonao tsy mbola nay nangataka akory ianao tsy nay nangataka akory ianao misy olona nge ramina mbola voakely izy eny-bolana misy olona teraka eo am-piterana izy de tsy velona ny reniny fenao hoe taminao voateraka fa nangataka Jesosy azo atao maty ny reniko mba tsatrika bota tsy nangataka ianao fa nataony taminao zany tena teneko anao fa tena nanomboka teo zany rahalahy zany tsy zarizary ny fanompony an'Andriamanitra satria maninona revany satria tsy manompo an'Andriamanitra ny fitiavana ny olona manompo an'Andriamanitra ny fitiavana ny olona tia an'Andriamanitra taka ny vadiny de zao misy ao tokantrano vady izy mifanohana tsy misy ao mifanohana ninona misy sy tsy misy ao tokantranonao mino aho fa ianao io tsy manao zany hoe tsisy sakafo ao tranonareo de lasa ianao tsy mody amin'io trano io fa averinao va de manjary koa de mody any toeran'olona any tranon'olona misy sakafo ianao tsy tia ny tokantrano ianao am'izany Andriamanitra na inona tsy nety ataonao ninona faharatsianao ninona enatra mety tedavinao babeny eny am'izao tontolo zao misy fotoana angeravany manao tsy mety tsika enatra eny amin'ny fiarahamonina fa Andriamanitra mbola tsy menatra misafise eo aminao mampiseho fa tiany ianao mahantra kely ianao mivavaka manao aleloha imezany olona fa Andriamanitra tsy menatra tonontononao ny anarany ozy Andriamanitra ho hitanao ny anandratako anao zany natao hivaly isika voatahin'Andriamanitra de menatritsika mpanankarena ve de hivavaka ho an'ny mahantra mivavaka efa mba metimety zao ny atao izany tsy ny andohalika any akohaka revana rehefa tsy misy natao iza tsy nidradradratra aleloha mainina sy ny tiako ianao Jesosy anompanao hatramin'ny farany fa mivoaka avany ny 4-4 adinony zany
efa finafetsika miova daholo tsy aty amin'ny rado rakoto salamy zany zao lehilahy zao sy ny vadiny sy ny ankohona andriavana malala na ilolovo volatra eny atapon-doha azy mikohaka amin'ny tany mivavaka tian'Andriamanitra tsy mampifilafila an'Andriamanitra anao asan'Andriamanitra foana ateteny anao androany teapody anao Andriamanitra tena teapody anao Andriamanitra vadin'Andriamanitra tena tiany ianao tena tian'Andriamanitra ianao ary ekena fa nisy ny olana nisy teo aminareo ny olana afaka misy fa mifantaniana mipetraka vonina venao ny ody ozy tena Andriamanitra ndray mpimasy mody zany nafoizako anao misy fotoana tokoa tsika fon'Andriamanitra rehefa tsy mety fa indray mpimaso ihany ozy Andriamanitra hoe amin'ny indra fo lehibe kosa no apodiko anao raha misy olona eto androany natsapa mihitsy izy ohatra ny tafasaraka tamin'Andriamanitra de zao tadidio fa eo tsy lavitra anao feo akaikinao eo misy vadinao te apody anao amin'ny indra fo lehibe ianao tsy mitodika kely fa misy Andriamanitra efa vadinao efa manolo tanana ohatr' zao fa ny olonao ianao tsy mitodika aminy fa ianao mitodika ary fa mitodika kely ianao fa ny ao aoriananao vao mitodika ianao de ny hitanao eo Andriamanitra efa mandray anao ohatr' zao amen tianao nge Jesosy ravany ary na de niteny ary aty hoe tombonao nge raha mivavaka ianao sy midika akory zany hoe tsy tian'Andriamanitra ianao tsy midika akory zany hoe tsorara iny ianao fa tadidio fa agnafanorana Jesosy ny amin'ny farantsakely volamena anankiray latsaka tany ambany fandrinda tany ambany entana tany fa tsy navelan'ilay tompotrano raha tsy hitany sarobidinao ny farantsy ianao tena vady mihitsy nandresan'Andriamanitra anao androany teapody anao Andriamanitra andaotsika ody andaotsika hiverina amin'Andriamanitra fa mahafinaritra amin'Andriamanitra tsy olo ohatry ny itsony ianao tsy mampalelokely ohatry ny itsony ianao ary any amin'ny Isaia 2:20 misy teny mahafinaritra be zay tiako be any amin'ny Isaia 2:24 amana hoe ianao tsy atao itsony hoe nafoy satria talony nahitananao de nafoy n'Andriamanitra nafoy ary ny taninao tsy atao tsony hoe lao fa ianao le efa sitrako ary ny taninao atao hoe vady ampakarina fa sitraky ny Jehova ianao ary ny taninao ampanambady maherezy ianao za matoko sy mino vorenao zany afatra tsara be ny tena bavitsika zany hotahin'Andriamanitra ny antsika tsirairay avy ianao nge raha vakinao ry avany Isaia 4:7 io fa tena teneniko anao za moa neka maky azy rehetra fa lava be ny fotoana mahafinaritra be amin'iny ahitana an'izany hoe ny fiadiana rehetra zay foninao anao tsisy afo rehefa miverina amin'Andriamanitra anao zany vakio fosy Isaia 4:7 io fa teny mamy be be nao ambadika zany za matoko sy mino fa misy olona ety hiverina za matoko sy mino fa tena tonga eo aminao zany ten'Andriamanitra zany de mba voakasika zany ianao de mba hiverina ianao androany tianao Andriamanitra ary na de nafoy azy ary ianao ny toeranao mbola tsy nisoloana mbola misy toerana ho anao ampon'Andriamanitra ao tiany ianao de miverena atsika nompo an'Andriamanitra atsika tena nompo an'Andriamanitra be efa be zao ny ilaina tsy manomponompo tsony ny devoly zao efa miasa be efa fahafatesana be efa tena miazakazaka mafy ny devoly ao ianao mbola hititi an'Andriamanitra fa ny olona ho tafavoaka zao de ny olona tia be an'Andriamanitra ny olona manompo be an'Andriamanitra ny olona tena mijoro be eo amin'Andriamanitra ny olona mitandrina be am'izay asian'Andriamanitra atao zany sisany olona ho tafajoro am'zao fotoana iainantsika zao ko de samy tahin'Andriamanitra mahereza misaotra ny ampahavelikatsika fa za manokana manotampoka loatra ny toriteny iny ary de isaorantsika azy satria izy no mitorantsika tao anatin'izany tahin'Andriamanitra tsika rehetra mahereza de vavatsika aorina ny tira ity alleluia
raha tsika vavaky zany toriteny sy zany izy zany ravana malala andaotsika rehefa fotoana fampidin'andriamanitra atsika zao a de andaotsika tena hiteny hoe andriamanitro mangataka aminao a Jehovahandriamanitra apodio a misaotra anao zay Jehovahandriamanitra tamin'ity fotoana androany ity misaotra Jehovahandriamanitra satria fantatro fa fotoana nitenenanao taminay tsirairay avy indray zany androan'io zany koa androany Jehovahandriamanitra dia mangataka eto anatrehanao zahay raha misy tokony apodiny eto Andriamanitra dia apodio zahay apodio ny tsirairay avy fa tena mampalahelo ny fiainanay tsy misy anao mampalahelo ny fiainanay lavitra anao tena ory izay raha vao afoinao tena ory izay raha vao miala aminao tsy mahay manao na inona izay raha misaraka aminao androany Jesosy a za mino fa isy fampodiana faobe eto androany za mino fa misy fampodiana faobe izay ho ataonao eto androany ka mangataka Jehovahandriamanitra raiso fahanao raiso zay fahanao tsy manana nizaniza afa-tsy anao zay Andriamanitra tsy afaka ho aizy zay raha tsy eo aminao Andriamanitra dia nizaniza amin'ity androany ity mila ny fampodinao dia ho apodinao zahay averenao amin'ilay fitiavana voalohany averenao amin'ilay fifankatiavana le fony izay mbola niraikitra taminao ny fonay Andriamanitra aza velanao irery zay Andriamanitra mangataka eto anatrehanao zay Andriamanitra tena hoe nizaniza lasa lavitra anao amin'izao fotoana zao nizaniza lasa lavitra anao nizaniza Jehovahandriamanitra mety hoe tafasaraka taminao dia niangatahako aminao Jehovahandriamanitra dia zao hoe fotoana zao amerenanao anay tsirairay avy apodio zay fa tsy manana afa-tsy anao zay tsy manana Andriamanitra afa-tsy anao zay nandeha nitady hafa daholo zay tsirairay avy reto Andriamanitra fa resy lahatra zay ankehitriny fa tsy misy ohatranao tsy mahita tahaka anao matoky afa fotoana famerenanao zay dia misaotra sady amin'ireo rehetra ondry izay nanika ho averinao Andriamanitra misaotra sady Jehovahandriamanitra ny amin'ireo olona rehetra izay mety nentinanao sangisanginy ara-panahiny ka mety tafasaraka taminao fa androany Andriamanitra mino afa tapitra ndray mimpimasonao fa minindra fo lehibe kosa no apodinao ny tsirairay avy amin'izao fotoana zao koa dia matoky Jehovahandriamanitra fa zao toriteny zao dia nampamerina ny maro tamin'ny fahamarinana amerina an'izay tavavoaka ny vala ho ao an-trano a dia makasitraka tompo makasitraka anao ny amin'izany teny zany ary matoky fa tsy andalo fotsiny zany fa ianao anondraka zany fa nanao masina fa amoa avy zato eny aty aminay tsirairay avy misaotra betsaka Jesosy a halleloia dia vosy satana amin'izao dia afaritra amin'ny ranao tsy afaka hitsaingo ka na dia litera ray tamin'izay nafampiteto azy androany fa reto olona reto dia tsy maintsy tafaverina fa vadin'Andriamanitra ireo a napakarin'Andriamanitra ireo a misaotra Jesosy a halleloia amen ivavaka ny firenena nanapavitsika iaina amin'izao fotoana izao a andao ray ampandrosoantsika izy tany tompo a raha napaviaina Pasidera dia tany tompo tsika rehetrarehetra dia mbola hiaraka hivavaka isika marana amin'ny fotoana dia Andriamanitra araina tsara indrindra mankasitraka anao izay satria tontolo sateto indray ny fandarana mankasitraka anao izay Jesosy ny amin'ny teny mamy izay nomenao anay misaotra anao izay ny amin'ny fitiavanao lehibe Jesosy a fa tsisy toy izao izay raha tsy noho ianao tsisy tonga teto kory ary izay Jesosy raha tsy noho ny fitiavanao raha tsy noho ny tananao izay nisintona anay eny fa na dia mpanota ary izay Jesosy dia mbola tianao foana mankasitraka anao izay tompo malala mino a Jesosy malala fa izay reto dia nandray an'izany fitiavanao izany ary izay reto dia nanao voady Jesosy hoe tsy hiala aminao ary hamaly an'izany fitia lehibe nomenao anay izany Jesosy enganay tompo malala izay olona tonga teto voakasika an'izany toriteny izany Andriamanitra ary tena hitazona anao tena hifikitra aminao amin'izay Jesosy hitandrina ny didinao anao izay sitraponao anao izay zavatra rehetra tianao ataonay Jesosy malala mankasitraka anao izay tompo dia eto koa Jesosy dia mitondra bavaka manokana ny firenenay
Isan'andro zay Jesosy dia tsy mitsahatra manandratra vavaka any aminao satria fantatray fa mihaino anay ianao ary fantatray fa ianao irery ihany Andriamanitra no afaka hanavitra an'izany firenena izany. Dia mamindra-fo aminay tsirairay avy Jesosy. Mbola mamindra-fo amin'ny Malagasy Jesosy. Raha tonga taminay izany teny izany Jesosy dia fantatray Jesosy ary mino izay fa ianao koa mbola hisintona ny Malagasy rehetra, mbola hanavitra ny Malagasy rehetra izay ao anatin'ny ditra, ao anatin'ny fahalotona, ao anatin'ny rendrarendra, ao anatin'ny fanompo-tsampy Jesosy, ao anatin'ny filibana tanteraka amin'izao fotoana izao. Na dia efa maro raha Jesosy malala ny aretina, maro ny loza rehetra mitranga Jesosy afa tsy mahatonga saina ny olona izany. Androany Jesosy malala dia anirao ny fanainao masina tena hikasika anazy any amin'ny tokantrano tsirairay avy Andriamanitra, mba ho tonga any izany fitiavanao izany, mba tena ho tsapany Jesosy izany ainao nafonao, hanavotanao anay izany Tompo malala. Dia jereo Jesosy ireo mahantra, jereo Jesosy ireo ao anatin'ny aretina amin'izao fotoana izao, tsy manana ento-manana Jesosy, tsy manana akory Jesosy malala na dia ny vola hitsaboana ary Jesosy fa dia mijaly matomaty foana Andriamanitra ianao Jesosy no angatanay, hamangan'izy ireny, hamindra-fo amin'izy ireny Tompo, hamindra-fo Malagasy tsirairay avy ary vangio Jesosy. Ny fianakavianay arovy amin'ny rahanao Tompo malala, ary Jesosy dia misaotra anao mandrakariva satria maro ny olona arovanao Jesosy, hafahanao ny olona manompo anao Jesosy malala. Enganay Tompo mba ho tonga saina ny Malagasy rehetrarehetra, mba ho tonga saina hiazakazaka ao aminao Jesosy, satria ao aminao irery ihany no misy ny fanavotana, ao aminao irery ihany no misy ny fiarovana Jesosy malala. Dia mba hitodika aminao aneny tsirairay avy Tompo. Inizay fa ianao hamindra-fo amin'ny tsirairay avy. Dia mankasitraka anao izay Jesosy dia amin'ny fotoananay androany, mankasitraka anao izay Jesosy ny amin'izay nandray anjara rehetrarehetra teto, mankasitraka anao izay ny amin'ny heri-tanjaka izay nomenao anay, ary mankasitraka anao izay Jesosy ny aminay tsirairay avy izay tonga teto na afoy fotoana na afoy zavatra maro Jesosy nanaraka an'izao fandaharana izao. Dia mino aho Jesosy fa ianao dia manokana ny fiainan'izy ireo, fiainanay tsirairay avy ireo Jesosy, dia ho jerenao manokana, ianao no hiandraikitra ny ho avinay, ianao no hiandraikitra ny momba anay rehetrarehetra Jesosy, dia apetraka feno am-pelantananao Jesosy. Izao alinay izao dia samy atory am-pilaminana izay, tsy amin'ny ahiahy fa atory am-piadanana tsara amin'ity alina ity. Dia raha ho avy ianao Jesosy malala dia iona any aminao izay, raha mbola tsy ho avy ianao Jesosy dia iona eto indray izay tsirairay avy reto raha mipitso. Dia mankasitraka anao izay Tompo, anao irery ihany no voninahitra. Amen. Sotra betsaka ny anabavy haintsika atao anatin'izay vavaka ao amin'ny firenena izay. Za koa manao veromanao androany ary entiko hanaovana veromantsika dia alefantsika ity iry ity dia teny amin'Andriamanitra iteny manao hoe aza foy izay Andriamanitra fa tena mila anao izay. Fa mitahin'Andriamanitra daholo. Efa tsy afoy intsony ny anaranao amin'izao fotoana izao. Aminao ilay Andriamanitra tokany ireriana mandrady amin'ny fanahy. Miantsantsa amin'ny fitaraina. Kaputami na
antsika rapitso amin'ny ora tahaka zao indray www.andramokaiza.com afahanao mihaino no japeo Aki Radio dia misy toteny isaky ny adiny telo amin'ny ray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina amin'ny ray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo ralina dia rapitso amin'ny folo verinao zao fandarantsika zao samy hitahin'Andriamanitra isika tsirairay avy sotra anao nahatrany hatramin'ny farany halleloia amen.